Coucou nareo, manina zany tsy micommente ny Met Gala? Satria misy génocide ao Palestine. Maninona zany tsy micommente ny Met Gala ko? Satria misy génocide ao a Congo, fangalarana ny cobalt ao a Congo a, de mamono olona be de be, mamono vahoaka maro be ao a Congo. Du coup, zay ny antony tsy ahitanareo hoe misouhaite zavatra aminareo zany ohatra zany a, satria zareo raha mi-invisibiliser any génocide eto amin'ity tany ity. Rehefa ao Afrika zany a, rehefa tanàna mahantra, de invisibiliser-ndrareo a ny génocide. Na de hitanareo koa ny affaire Puff Daddy, tsy sy ilatsaka koa mantsy le Jay-Z, fa le Jay-Z ao anatin'le, hitanareo, le ao anatin'le movan'ny ny indry le Epstein sy ny tariny reny. Du coup, reny a, comment faut dire, i-protéger any tenany, de moa de asiana guerre entre Drake et, il s'appelle comment, l'autre là, fa tsisy, il y a pas de lien, il y a pas de lien, mais resaka diversion a ny resaka ataony Drake sy ny akamaniny, fa sachant que Drake ao anatin'ny affaire-n'ny Puff Daddy, satria Drake a tamin'ny Puff Daddy tsy nisy zavatra, film be dia be a, filmendra, filmen'ny Diddy amin'ny olona rehetrarehetra, de resaka diversion foana zany. Hitanareo le ohatra zao le mody biby olona, biby olona atao Madagasikara reny, resaka diversion, tsy ijerena ny affaire Romy Voos, satria ny affaire Romy Voos iny a tena affaire goavana be. Ny population ny afrikana efa manomboka be de be zany, de tedaviny vazaha atao tsisy intsony, tedavin-drareo régulena, satria dangereux amitsy, dangereux amin'ny vazany raha ohatra hoe ny afrikana be de be kokoa. Nefa ny démographie européenne sy ny démographie des pays de plus riches est en plein déclin, milatsaka zany. Hitanareo, tsy miteraka firy intsony ny olona aty, de zay mahatonga ny Madagasikara manina manina, de zay mahatonga ny Israely, ny Palestine manina manina, de zay mahatonga ny Congolais manina manina, de zay mahatonga ny o ny ina moa tiako tenenina, ny tanàna ao Afrika ny ankabeazany rehetrarehetra manina manina, misy exil, misy exode rural, misy exode, misy immigration, misy émigration, parce que tu émigres vers un pays. Coucou, super cool, ma chérie. Coucou, ma chérie. Coucou, M. Ant. Et akory Mirkan Boskel. Et coucou, Ra Rupi Narsoa Seniaina. De zay mahatonga ny tsika tsy afaka mivoaka, tsy afaka midéveloppe. Donc, tanareo ny zavatra ataon'ny vazaha rehetrarehetra ao amin'ny tanintsika eo a, tsy hoe ahasoa antsika fa anapotika antsika. Ny zavatra rehetrarehetra ataon'ny vazaha ao amin'ny tanintsika tsy hoe ahasoa antsika fa anapotika antsika. Avereniko intelo: ny zavatra rehetrarehetra ataon'ny vazaha ao amin'ny tanintsika tsy hoe anasoa antsika fa anapotika antsika. Mbola vazaha nahazo nationalité le Andry Rajoelina. Mbola averiko apekapekaka eo ta, averiko anatin'ny sainareo zay fa reo a, ny buton'ireo de sûr hoe matoa izy manao politique de grands travaux ao Madagasikara, de ampiroborobo ao Madagasikara, c'est certain, fa sans ny vahoaka malagasy, tsy miaraka amin'ny vahoaka malagasy. Reo kongona kely be dia be reo, reo no vonoana voalohany indrindra, reo manao reo ataony instrument reo a, ataony fitaovana reo a, ivote ho anazy reo no mandeha voalohany indrindra. Hitanareo le resaka fako be dia be, toxique be, hatramin'izao mbola tsy miala ihany le fako toxique. Fa maninona moa a amonoana ny vahoaka, isian'ny choléra, isian'ny aretina mamono tsikelikely? Hitanareo le fatin'olona le tapaka, de mody lazana fa biby no mihinana azy. Tsy biby no mihinana an'ireny fa olombelona tsy vanona ny mamono an'ireny, satria Reny le olombelona ny ankabeazany a, mety tratra tamin'ny le logiciel Predator satria ao Madagascar Cerebro sy le ana tsy tadidiko intsony ny anaran'le anankiray no ao amin-drareo ao, no ao Madagascar ao. Cerebro zany a espionnage de masse ka adapté amin'i Madagascar le izy satria ny main d'oeuvre malagasy a tsy lafo, donc afaka manao izy a espionnage de masse. Jerenareo fotsiny rehefa izy zay mitady hanao signalement ny compte-nao sy ny tariny, même jereo fotsiny koa ny compte-ny Ravalomanana napoakan-drareo tamin'ny élection reny, ny compte-ny ze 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 olona samana de tedavin-drareo par tous les moyens, na ny compte koa raha tedavin-drareo par tous les moyens ho potehana. Cerebro io a c'est pas n'importe quoi, zavatra mamono. C'est une ny Predator zany de arme de destruction massive, ny ancêtre ny Pegasus. De jereo israeliana zao ny andeha hitondra ny Jirama, israeliana no andeha hitondra ny Jirama, israeliana no nanondrana tortue tsy haiko na tao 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 Telina tao Kenya, tsy tadidiko zay. Israeliana no manapoaka ny Gaza, israeliana no manao génocide ao amin'ny ao Palestine. De aza taitra nareo hoe nareo olona mitovy loko aminy raha vita mamono anazy, fa tsika lokontsika io mbola io azonareo mbola mainty, de ho vitany koa mamono atsika. Tsika efa hatramin'izay nefa nandevozina, fa tsika ny samy fo hiala amin'io zioka io. Ny franc-maçon ao Madagascar de pour an'io nouvel ordre mondial io, ary manaiky an'io système io, ary manaiky amin'ny fataon-drareo io. La franc-maçonnerie à Madagascar, oui, ils sont d'accord. Safezany a misy gasy a mamadika ny tanindrazantsika, ny olona mipetraka eo amin'ny mitondra antsika mpamadika ny tanindrazantsika, fa tsika tsy misy mihetsika daholo, de tsika koa anisan'ny mpamadika tanindrazana rehefa tsy mihetsika ny olona. Ny ina moa no tiako tenenina, on est tout autant responsable raha tsy mihetsika hanavotra ny tanitsika. Tsika koa responsable an'izay, on est responsable de notre chute raha tsika mbola tsy mihetsika, mbola tsy samy mitsangana, tsika koa zany responsable an'izay. Voilà ce que j'avais à dire ce matin. Tadidio ty ahoana ny fomba ialana amin'ny zavatra manageja ny tenanao. Zavatra simple be, mila manova ny fomba fisainanao. Rehefa ianao zany misy zavatra manageja ny tenanao, de mila ovanao ny fomba fisainanao, mila ovanao ny fomba fipercevenao an'ny zavatra mahazo anao. Exemple, hitanareo Edith Piaf, rehefa mihira de mihira mampalahelo foana, za mijaly eran-tany, tout ça et tout ça, de jereo tsara ny fiainany fa fiainana olona mijaly hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany. C'est elle, c'est une, quand elle chante, c'est une dramaturge. De jereo ny fiainany a drame, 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 drame. Ah, j'ai mal au pied. Oh, ma. De nareo raha ohatra nareo a mivibre ohatry ny hoe midramatika foana ny fiainanareo, de na normal be nareo, ny zavatra irinareo anatin'ny sainareo ihany no tonga aminareo, zavatra irinareo ao anatin'ny sainareo no tonga aminareo. Donc raha nareo no te ho tafita, te ho vao le fomba fisainana, raha ny fomba fisainanareo hoe ha kala mifampitata amin'ny olona zao ohatra, ay kala anina na de nareo raha manan-karena be, ah kala anina ty tena olona tsisy ilana azy ty no te makorela fa manao zipo kely sy tsasasasasa te amany forona alika, je peux vous dire. Fa même pas l'espace de 10, 15 ans, l'espace de 10, 15 ans zay a, na même pas 5 ans indraindray, mivadika ny daonina. Le olona lazanareo fa makorelina, tsisy ilana azy iny a, iny no tafitanonareo, satria nareo a niondrika nanenjika n'iny olona iny. De c'est la même chose raha tsika niady ao amin'ny tanindrazana, de mila manova an'le mindset, mila manova an'le fomba fisainana voazanaka, fa mila mio mitondra ny tenanao ho mpanjaka, satria ianao manjaka amin'ny taninao, ianao souverain ny taninao ianao a. Ny fahafandrareo ny esprit critique anao, de menao anjaranao mianatra mirécupérer an'iny esprit critique iny a. Mila mieritreritra, mianatra mieritreritra, mianatra mamakafaka, mianatra mamaly ny zavatra ratsy ataon'ny olona aminao. C'est la loi de la réciprocité. Ny zavatra enjana be am'izao a, c'est que soit miady ho an'ny indépendance atsika tsika, soit tsika ho andevonitra zareo mandrakizay. Ho sarotra be amintsika ny hiala amin'izay rehefa avy eo. C'est pas pour rien que zaro mitaky ny îles Éparses. Tsy zavatra anodin ny nitakiko ny îles Éparses io, satria io a, noho ny mbola hipetrahany zareo amin'ny La Réunion sy ny amin'ny îles Éparses ao a, ny hipetrahany vazaha. Ny îles Éparses anie, La Réunion fait partie des îles Éparses de base e. Fa iny moa efa tsy, je pense que La Réunion a afaka avelantsika mandeha am'izay andehany any, fa de ny tanitsika, c'est-à-dire reo île manodidina Madagasikara reo, amy Madagasikara de base. De io a, tsika tangoronany vazaha io a, mahatonga antsika maniny maniny tsy afaka mivoaka, satria tadidinareo tsara fa tamin'ny commerce triangulaire ahoana no nahatonga ny Afrikanina hoe voazanaka, hoe lasa esclave? C'est parce que ny Portugais, hitanareo le manao an'le traversée maritime manodidina ny ana amin'ny alalan'ny sambo.